rano mihandro, rano be, vokatry ny rotsakorana eto atapotanana ny Toliara. Izao hitantsika amin'ny sary zao ny eto amin'ny EPP Mahavatsy 2 Andrefana. Zao tokodrano mbola mifofofo ny rivotra. Miditra ny tanànan'ny Toliara izahay amin'izao maraina izao ny zavamisy. Misy ny fotodrafitrasa simba, rano mihandro, lalany CG centre, lalana mankany amin'ny bord de la mer. Hitatsika amin'ny sary zao. Ngamba everiko fa tsara ihany araky ny voalazako teo na manambintsony itenenantsika amin'ny ankapobeny aloha aizany fahavoazana satria nisy tokoa la iandro ratsy tsy rivodozy izy io fa ilay antsoin'zareo amin'ny teny teknika hoe zone de convergence intertropicale. Andro ratsy izy io isan-taona de saika mahazo ny tanindrazantsika foana izy io zany dia mety mivadika andro ratsy izy rehefa avy eo mivadika rivodozana ohatrohatran'izany fa atreto aloha dia mbola nijanona amin'izay hoe mahazo CITA zay zany ilay izy. Tena nisy fiatraikany ratsy. Mahery, tena mahery satria ny rotsakorana ny betsaka. Zay manko mahasamihafa azy amin'ny rivodoza satria ny rivodoza arahana tafiotra. Fa ity dia tena rotsakorana tsotro zao fotsiny ary rehefa tonga zay rotsakorana zay dia Antananarivo aloha anisan'ny rasibatra voalohany indrindra. Raha rotsakorana raha eto amin'ny firenentsika no resahana. Anisan'ny voyany any amin'ny faritra hafa fa rehefa misy an'izay rotsakorana izay eto Antananarivo dia tena sahirana ny vahoaka. Ka raha ohatra ka amin'ny ankapobeny raha ataontsika fohifohy faritra fito aloha zao ny voakasika ao anatin'ny faritra 420 eto Madagasikara. Ao anatin'izay 720 district tafiditra ao anatin'izay Antananarivo ao anatin'izay 830 commune no voakasika zany averiko indray na ny commune urbaine Antananarivo ara tafiditra ao anatin'izay. Raha ohatra ny antotanisa izay niteneninao teo dia ovakiko le izy ny atao hoe traboina aloha dia teo amin'ny 220 sy 200 sy 10,000 tokatrano. Raha olana isaina dia manodididina amin'ny 2 alina mahery latsaka kely. Zany hoe ny tena marina atreto aloha tamin'ny atotanisa zay azondrano satria évolutif be, dynamique be le isa dia eo amin'ny 19 764 na 490 sy 700 sy 7,000 sy ray. Izay aloha raha amin'ny ankapobeny ny isan'ny traboina. Tao anatin'izay nefa ireo traboina reo ny traboina manko misy karazany roa. Misy traboina tena tsy manana hipetrahana mihitsy izy na tena hoe ny trano tena hoe tena tsisy hipetrahana mihitsy dia ireny tsy maintsy afindra toerana reny. Ireny la atsoitsika hoe déplacé na afindra monina zany. Raha izay indray ny jerevana dia teo amin'ny 520 sy 2,000 tokatrano na 470 sy 200 sy 7,000 olombelona. Zay zany raha amin'ny ankapobeny ny mikasika ny Madagasikara ray manontolo. Tia nefa no tsy haiko no aleo ngamba amin'ny faraparana vao toizako le izy fa zay statistika zay nomeko anao. Fa ao anatin'izany kosa dia misy olona 220 maty amintsika miteny zao. Mety hametraka fanontaniana nareo hoe inona nahafaty ny olona sy ny sisa fa aleo aloha mbola tsy ho anticipeko le zavatra fa zay aloha ny atreto aloha ny maty. Nisy olona naratra ihany koa anankitelo. Ny fotodrafitrasa moa dia ny trano zay tena ananaty rano dia manodidina ny 3,000 sy 970 kamby ny simba tanteraka teo amin'ny 7 ny atao hoe simba amin'ny ampahany dia eo amin'ny 15. Zay raha amin'ny ankapobeny ny isa arak'olona no lazaitsika sy ny resaka tranon'olona zany. Somary mavesatra ihany DG le fahavoazana amin'ny tena marina. Manahoana ny resaka intervention nataonareo zany tao anatin'izay andro vitsivitsy zay? Oui, zay le atao hoe tondasa tsy tsaroana. Ny BGAC dia maka manana archive foana mba ahafahanay manatsara ny fomba fiasa. Za tsy manamaivana akory ary miaraka
ory mitanondroka am'ireo namoiny ainy fa ny chiffre tamin'ny 2022 zay ny tenenako teny niona tamin'ny filohan'ny république tamin'izy nandeha nidina teny amin'ny kianja ny tenenako ary tena mariny fa tsy sangisangy hoe ny teneny mafy mihitsy ah hoe général tadidio fa ny antom-pisiny Bengerse dia nareo tokony maninona no miakatra be ohatran'izao sy tamin'izany fotoana zany zay nytiako hoe satria miteny mbinitso hoe mazefatra be fa tsisy za tsy manamaivana ho fa raha hoaritsika tamin'izany fotoana zany a dia ny isa raha tamin'ity fotoana ty zany a 1919 764 nisan'ny trabona de tamin'izany a 118 000 zany hoe mbola fois 10 zany a raha ny fahavoazy nefa mitovy samy ZCIT ohatr'izao mihitsy dikan'izay zany za tsy miteny hoe manamaivana ho misy olona maty aho adiniko moa nitondra anisan'le olona maty tamin'izany fotoana nisy olona maty koa tamin'izany raha jerena zany atotanisa zany a nisy ezaka be deaibe natao satria rehefa tonga zay isa zay tamin'izany fotoana zany tamin'ny taona 2024 de hoe izy ny filohan'ny république nantsoiny teny Ambotsiratra ny tenako niaraka tamin'ny ministra vitsivitsy de hoe tsy mety zao zavatra ataonareo zao DG fa omeko stratégie nareo arao ny toromarika zay omeko anareo manomboka zao de izy hoe ina monsieur le président ilay toromarika de izy tamin'izany hoe manaova nareo action mialoha rehefa nareo nge izy mahafantatra ny miteny ny zareo amin'ny météo miteny zareo ao amin'ny yapipa dia ataovy izy izay asa mialoha zay le hoe action anticipatoire tamin'izany am'izao fotoana zao manko lasa tendance io lasa stratégie mondiale de zay nampiarinay tamin'izany tamin'ity fotoana ity hoe zany hoe tsy tamin'ity fotoana ity ihany fa rehefa misy loza zany ohatra hoe ny rivodoza fa ity moa nresantsika de zay nahitana an'io dia nanao ny action rehetrarehetra ny Bengerse tsy ny Bengerse irery fa ny mpiara-nombonantoka rehetrarehetra ny partenaire ny Bengerse ao ny mpitandro ny filaminana ao ny olom-boafidy ao ry zareo ny vahoaka tao anatin'izany rehetrarehetra zany nisy action nataotsika hitanareo reny fa nadiovantsika ny lakan-drano reny mandana nge makeny anisan'ny tena manahirana angamba Antananarivo eo Besarety za tsy miteny hoe tsy misy tsy mitondraka ny toerana rehefa tonga ny orana fa même pas adiny ray adiny roa de miverena eo fa tsy misy rantsoniny eo zay zany le action zay zany eo avao nahatsapa hoe ity le zavatra tian'ny président atao dikan'izay zany raha teneny raha ohatra ka hoisy izy anao hoe ina ny intervention natao be de be ny intervention mbola tsy nanomboka akory ny loza de fa nanao intervention ny Bengerse dia atao anatin' reny moa rehefa nisy ny alerta dia reny moa nataotsika naka ny olona tany anatina trano misy azy satria piégé tao anatin'lay rano zareo de tsy afa nietsika tsony dia tonga ny gendarme tonga ny miarami ny tafika tonga ny polisy niaraka namonjy an'ireny olona reny tsy ny olombelona ihany fa na ny miaraka amin'ny fitaovana toy ny satria ny fandaminana na ny fandrindrana no nataonay de mandeha misosa ny zavatra rehetrarehetra fa kosa tiako asina teny ary ararotiko mbinitso mety tsy fantako moa na iresaka antiny na tsiresako sao de ho adiniko raha itentsika le olona maty maromaro ihany raha manisatsika hoe izany 2020 zany nisan'ny maty mampalahelo maneraka ny Madagasikara aloha io fa raha ny eto Antananarivo manokana raha ny fahatadiavako azy eo amin'ny 12 izay na 14 fa ireo olona reo ny ankabeazan'le olona maty dia tsy de le resaka atao hoe ina moa zany niaro tena ihany izy fa ny tsy fiarovany tena dia hoe ny tsy fanarahana ny fepetra zay napetraka ohatra fotsiny rehefa miteny ny teo anivon'ny Bengerse sy ny atao hoe ny autorité zay tompona ndraiky raha tsirairay hoe be de be analikisa ny tranonareo tsy voatsirika tsirairay reo fa rehefa ohatra ka hitanareo fa mampiahiahy io trano dia miala ao anatin'io trano reny tamboho reny sy ny sisa dia ny ampakabeazan'ireo olona reo de la nrotsahany ny tany na koa ny trano nyrodana de matao le olona mampalahelo zay ny teneniko hoe mbola manentana foana ary voatery moa ndray fepetra izahay teo anivon'ny Berse androany maraina zay niarahana tamin'ny commune urbaine Antananarivo sy ireo ny sapeur pompier teo ihany koa ny miaramila andeha hiverina ndray mandeha
eny amin'ny faritra tsirairay avy indrindra ny eto Antananarivo satria ny eto Antananarivo na ahitana zany ka zany dia tena andeha isaky ny trano ary hanery mihitsy ny olona anery ny olona satria ny fanjakana dia zay ny azy ny famonjena ny ain'ny olona ary io tena mahasarotina ny Andriamatoa filohan'ny Repoblika rehefa tianao ho tsara fomba fiasa miaraka aminy dia ny vahoaka aloha zava-dehibe aminy ary zany foana no zavatra isaky ny miresaka amiko izy dia averimberiny foana hoe nitendrena eo ianao général Elaka dia fantatrao ny asanao fa ny asanao dia mikasika ny vahoaka raha mbola misy zavatra azo atao mikasika ny vahoaka ny fanodikodinana ny zavatra omena ny vahoaka ny fitantanana tsy mandeha ny fitsiraraina ny vahoaka dia aleo miala tsy mahavita n'ilay asa toy izay haisy olana eo amintsika dia izay no arahany tena satria mazava be lay toromarika mazava be satria eo ihany koa moa ny ataoko hoe conscience personnelle sy ny hoe conscience professionnelle ataoko hoe ny fanandrify tsara lay toromarika zay nomena sy ho antena zay mandray azy manahoana fandresen-dahatra an'le olona satria nresaka ianao sao te hoe hoterena mihitsy angamba le olona hiala am'le manahoana le fomba fandresen-dahatra satria ao ihany le hoe tranoko ty de ilozako de ahoana tena tsy afenina sarotra ny 4 ny volana febroary raha tsy diso andro fakaty zay raha tsy diso rotsaka be ny orana de niantso ana ny mera anisan'izany satria zay raha teto Antananarivo resantsika anisan'izany anozato andrefana ampitatafika dia Bemasoandro hoe vonjeo DG fa tena miakatra tampoka ny orana dia tonga de nitsangana moa de nandeha de ny vedety efa napetraka tamin'ny toerana toko satria rehefa fantatra hoe isan'ny ratsy de efa fatapatatra hoe aiza ho aiza eto Antananarivo moa tena atao hoe misubiran'izany voalohany de napetraka teny amin'ny tena pitatafika ny reo vedety ny BNGACS ny any CPC ny corps de any mitafika zany io de raha vao niantso ny mera toy izao hoe raha ohatra nareo ka tsy mahita toerana ipetrahana de tadiava aloha toerana ananganatsika tanto zao de zao ho an'izay toerana hoe mbola afaka andraisana olona any amin'ny reny tranotraboina reny satria zay koa efa manana ary eto aloha de tena misaotra manokana nyreo mera tena asak'olona voafidy vaovao kory zareo reo fa tena actif tena zany tena hoe mahay miara-miasa mahay miara-miasa mbola resako rehefa avy eo moa zay hoe ina le proof le mahay miara-miasa de rehefa nomena zay fanakalozana zay de tonga de nandray ny andraikitra ny zareo ny tsy nahita trano ipetrahana tany malalaka mitrahana tanty ny nahita n'ilay trano izay tao hoe ahafahana mamindra an'ireo olona reo nametraka n'izany tany amin'ireo aninareo de niteny aho hoe androany ihany de ometsika sakafo reo olona reo fa tsy apetrapetraka tsika any fotsiny de avy eo de onona le olona sinsisa manjary mitarana izy araka mampalahelo dia atao anatin'izay iverenako am'le fanontanianao teo ampitatafika teo akilany gendarme teo eo foana manko no miainga ny vedentsika satria eo no tena hoe hitatsika misy trano tena hoe any anatin'ny rano hoe za koa moa mahagaga ana hoe de tena tsy misy tokoa ny tany anorenana angamba fa de tena any anaty ampovoan-drano mihitsy ange le trano le olona de nandeha mo izahay niaraka amin'ny mpamonjy aina mpamonjy voina zany niantso tamin'ny megafona mivoaingana dia misy mivoaka de misy de mivoaka de miteny hoe aleo zay janona eto de manontany fa manina nareo no mijanona eo de ny tranonay tsy misy miandry de zao ireo tazanareo reo efa nanaiky ny zandary efa nanaiky ny tafika efa nanaiky ny polisy fa raha misy very ny entanareo de reo ny tompony andraikitra voalohany andesena lahatra an'le olona zany tsy hoe resaka fatao kosa zany fa zavatra efa ny fanarahanay tao anatin'ny fivoriana zany atao hoe samy manana ny asany daholy ny tsirairay satria izay le fandrindrana tao de anteny zareo aleo ny vadiny zanakay sy ny anana ihany ary no mandeha fa aleo zahay eto ihany bon za moa miteny hoe bon nomena safidy nareo ohatra ny eny amin'ny faritra avy ihany koa io omena safidy nareo rehefa zay ny sitraponareo ary de azao ampanaoviko taratasy nareo hoe zahay de nanaiky marina fa tonga ny fanjakana nanaiky anay nakanay de zahay de tsy nanaiky nandeha no zao antony zao ampanaoviko taratasy nareo fa za tsy hanery anareo de tsy manina général fa ataovy taratasy fa vonona zahay fa ireny kosa nge ny zanakay ireny vadinay sinisisa dia nisy tokoa no vatandelahy nijanona tao de
lasa moa zay le taratasy moa zany tsy nampanaovy satria nijery ah fa mety fatao zay manaraka nijery ah hoe atraizany fahatokisan'le tolona rehetra tena zany de lasa moa zay nentina ny ankizy neta ny vehivavy nentakeliny zareo nitomina mandritra tamin'iny alina n'iny zany vita aloha iny a de tonga de efa tonga tetya pitary zareo a de netina avy atrany tanatina efa eo ny fiaraben'ny gendary efa eo ny fiaraben'ny BNGC ny antafika tonga de nitondra an'ireo olona reo any amina site d'hébergement de ny alina n'iny any a dia nahazo antso moa tamin'Andriamatoa Premier Ministre lehibe ny gouvernement sa izy koa izy no atao hoe président national ny GAC hoe aiza ho aiza DG ny fametrahanareo ny olona am'izao fotoana zao ina ny toe-java-misy de nanao taminy a de nanafatra koa moa izy hoe tandremo fa ny filohan'ny repoblika de serotiny a amin'ny hoe afindranareo le olona nefa tsy omenareo sakafo de hoy izy hoe sendrasendra koa tamin'io enao miresaka amiko zao Andriamatoa Premier Ministre ireo ny sakafo tonga eto any loko ataoko hoe amin'ny 150 alina io a zany ifampiresahana zany de tonga de nomena ny olona moa ny sakafo a sy ny sisa ny apitson'iny moa dia nanao ny ampiantso fivoriana ny tenako amahatompona andraikitra ny tena dia nivory tany amin'ny BNGC izay rehetra voakasika rehetrarehetra tafitra ao anatin'izany ny ministère zay mety voakasika ohatra hoe ny ministère ny santé ny ministère ny agriculture ny ministère ny rano ny ministère ny ponina de ny commune rehetrarehetra zay Antananarivo resahantsika fa mbola resahantsika koa mety antany manko reo fa adinonareo ve ny any ivelany dia zay aloha zany a ny zavatra natao de ny fandamina ny olana aleo dia tsorona eto satria tsy misy zavatra itsika rehefa manao zavatra de mitady ny tsaratsara kokoa hitady ny hoe anamaivanana fahasarana ny vahoaka ny expérience be de be efa niainana hatramin'izay a de manahirana satria rehefa misy toerana olona avorinao amin'ny tany anankiray dia tsy maintsy omena sakafo reo olona reo ny sakafo mena na o zarainao sakafo manta io de midemerte ozy izy mialatsina mifondraisana nylay teny a manao zay fomba rehetrarehetra izy a ahafahany mandro ny sakafo na mahandro sakafo amina toko be de be anao amy volany be de be a de omena sakafo masaka le olona de zay mihitsy ny antony antsoko andreo tompona andraikitra voalohany any fotony dia tsina zany fa ireo be ny tanàna hoe inona ny ataotsika inona ny mety mialegianareo kokoa ity option anankiray ity ve sa ty faharoa ty de ny voalazako teo dia rehefa nandeha ny adihevitra rehetrarehetra dia nanapa-kevitra ny rehetrarehetra hoe aleo DG ny problème de zao raha ohatra io zarainareo masaka raha ohatra ka tokony sakafo maraina le olona amy fito amy valo dia amy 240 vao misakafo maraina raha sakafo atoandro ndray izy amy 12 na amy ray na amy roa amin'ny 4 zay foana ny iainana hatram'izay ka hosahirantsika menomena le vahoaka nona le vahoaka de ho izy hoe atokisanareo ve zany fa raha ometsika sakafo le olona reo de afaka mahandro izy tena efa namotany zay monsieur le DG fa zay no sitrapondro zareo ok ary ndao ary fa toizatsika ny fizarana mitoizatsika indray ny fizarana manomboka androany ny alina le niteneniko teo le sakafony amin'ny arivan'iny fa le raha pitsony io zany vao manao ny organisation générale dia ndao ary fa zaraitsika ny any kanjo nisy nanana ny teo amin'ny membre ny gouvernement raha tadidinareo mbinitsoa nisy ministre anankitelo tao amin'ny membre ny gouvernement tonga tao BNGC tao ny ministre ny ponina tao ny ministre ny serasera de tao ny ministre miainy BNGC dia ministre ny akitany zany de anteny zareo ary tena nitombony le zavatra nyteneny hoe DG zareo fa manangana tante nareo io tante io raha ometsika sakafo le olona zany sakafo manta de andrahoin'le olona ao anatin'le tante de homay indray io de oloza hafa indray no hoatretsika fa aleo zay teny sorako ministre madame Ramatoa ministre ny ponina mihitsy aleo izy mobiliseko ny équipe ny Croix Rouge sy ny équipe ny ministère hahandro sakafo an'ireo olona zay mipetraka amina trano lay dia vita somantsara moa iny dia ny tany zany niverina ny voro ndray zay ny arivan'iny même jour niverina ndray zay nanazavany zay de zay zao nahatonga ny hoe sakafo masaka ny tao nosovato andrefana sy ny tato ANS ampefilo satria ireo tanto napetrakytsika tamin'ireo zay zany raha ny fomba fiasa amin'ny ankapobeny raha nyteto Antananarivo efa miresaka antsika ary niany ny ivelana Antananarivo zay indrindra satria araky ny volazako teo faritra fito ao anatin'ny 420 faritra 420 no voakasika dia ireo faritra reo zany
tena hoe zay mahafaritra azy misy ny any Anosy misy ny any Menabe misy maromaro azoko tanisana amitsika eto ohatra hoe ny any amin'ny Atsimo Atsinanana any Amoronmania Analamanga moa efa voatensika teo Vatovavy Menabe Anosy ireo zany de nisan'ny faritra izay voakasika zao andro ratsy zao avokoa misy sinistre ohatr'ireo fa kosa tsy betsaka be ohatrany aty ny betsaka zao indrindra dia any Menabe misy roarivo olona raha ohatra ka 17 000 ny aty Antananarivo zany hoe mba azo atao hoe eo ihany zany ny sasany moa zany amban'izay daholo zay le nilazaiko anao teo hoe rehefa nomeny filohan'ny Repoblika toromarika ny tenako tamin'izany andro zany de nanaraka Antsakasy andavany nanomboka tamin'ny Gamane zany teo koa ny Gamane nazahoantsika lesona dia tonga de nozarainy amialoha ny sakafo zay leta hoe prépositionnement tany am'le toerana zay ny everinay satria ny BGC nge ataoko hoe organisme anankiray somary ngezangeza ihany satria ao daholy misy olo manam-pahaizana be deabe ny ao natao ny étude aizakay ny mety risque raha ohatra ka misy inondation eto Madagasikara raha ohatra ka cyclone aizany risque rehetrarehetra efa nahazo donné zay tany amin'ny météo dia tamin'ny alalany reny ny nametrahanay an'ilay tao hoe prépositionnement zany hoe efa nametraka sakafo am'ireny toerana ireny ary azadiny fa ny misy olo tena ny BGC am'ireny dia ny représentant de l'État moa tentsika azy toy ny ireo chef district na ireo préfet de zareo ny tompona andraikitra voalohany hoe sady tsika koa nametraka comité GRC isaky ny faritra district ny commune de hoe ianareo monsieur chef district ny tompona andraikitra voalohany am'ty raha misy ny ilana azy de ampiasao io raha misy ny équipe ny BGC moa ny any de miaraka amin'ny équipe ny BGC izy raha tsy misy ny any tena nomena fahafana manalaka ampiasa andreo miaraka amin'ny raha ny faritra de miara-miasa izy amin'ny gouverneur sisisisisisy dia inona tokoa ny zavatra nitranga ireo faritra voalazako rehetrarehetra reo efa nanaovantsika prépositionnement tsy misy mihitsy ny olana vao tonga ny andro ratsy misy ny traboina de efa nafindra ny zareo ilay olona araky ny voalaza teo ina moa ny olana raha ohatra ka fa voafindra le olona ka tsy menao sakafo efa vonona tonga de atra amitsika miteny zao aloha dia mbola voafetateraka izany rehetrarehetra zany zay le atao hoe action anticipatoire anatrehany zavatra ohatra antony ary tena sahako no milaza fa nahitantsika vokany ilay fepetra ilay toromarika ilay stratégie zay napetraky ny fanjakana manao nandray le fanaraha-maso satria le izy na tsika miteny zao ata zao mbola tsy fantatra hoe rovina no tapitra izy ty fa manahoana ny fanaraha-maso an'izay asa ataon'ny BGRC zay raha tsy resaka fa tsy le sakafo mahabe resaka sy ny tiako tenenina hoe sarotra be no mitantana an'le olona zany amina vanim-potoana ohatran'izao tony ohatran'ny crise rehetrarehetra tony mihintsoa rehefa misy natao crise de misy foana tsy maintsy misy zavatra mandinidinika foana olana mandinidinika efa mahazatra anay zany fa za kosa mbola tsy tapitra ny fotoam-pahavaratra mbola vao anatin'ny mamarana ny volana febroary tsika zao mbola misy mars mbola misy avril iny any mba tsisany amin'ny mois de mai fa efa zay fa mieritreritra an'izany fa hatreto aloha dia afa-po tanteraka amin'ny fiaraha-miasa amin'ny isanambaratongany manomboka any amin'ny fotony zany raha atra amin'ny ainako hatreto aloha zany tsy fantatra hoe manahoana indray ny manaraka fa manomboka any amin'ny fotony zany ireo olom-boafidy na io mera indrindraindrindra zay mifanosona amin'ny vahoaka na ireo atao hoe solombavam-bahoaka zay manaitra anay hoe DGA BGC jereo fa misy zavatra kely ohatr' zao na zavatra fahasairanana io na zavatra tsy mandeha io na zavatra tokony ho areniny io dia manao an'izay filazana zay fiaraha-miasa zay ny olom-boafidy rehetrarehetra raha ohatra ho izy ianao hoe manahoana zany ny fanaraha-maso zao ny zavatra ome ohatra anankiray fotsiny mbentsoa am'le fiaraha-miasa am'ireo tompony andraikitra ny fotony tsika miteny zao olo efa ampiasantsika zao raha tadidinareo ny tao anosy zato andrefana tao de nametrahantsika zay ny filohan'ny repoblika mihitsy tsongany tsy misy olona tsony ao miala daholo ny olona ina ny antony zay le fahaizana fiaraha-miasa am'reo zay sorako anareo mera isatsokajiny tena mandray ny andraikitra tandrikanareo ny antana ny lazaina hoe zao satria ny zavatra misy ange rehefa ohatra ny tony mbintso de zao hoe sahirana ny olona de rehefa sahirana ny olona de zara ny ara hoe
anatitra zavatra eo indray ny fanjakana anatitra zavatra eo indray ny mpiara-nombonatoka fa izay toetsaina zay ny sorona ary tsy ny bengerserena nalan'izay fa ireo olona teneniko aminareo reo ireo tompona ndraiky tateneniko aminareo reo tatra ny tonga taty amiko omaly 100 isanjato monsieur le DG efa niverina any amin'ny trano daholo a ireo olona traboina natahotra raha tamin'ny alatra nisy orambe tamin'ny alina sao de misy miverina indray fa hatrami'nakanisako aty aminareo aloha mbola tsy nisy zay olona hoe niverina tamin'ny tanty efa nisorona tao daholo ny tanty mitovy am'izany koa ny tany tany ampitatafika hoe DG a efa manomboka mampiala ny olona tsikelikely zahay efa foana zao ny ao amin'ny fiangonana anankiray a mormon mahazatra atsika zay sorana ny zareo koa amin'ny fijerenan'ny mpiaramonina efa tsy misy tanteraka ny ao monsieur le DG efa manomboka mampiala ny ato amin'ny EPP koa zahay hitanareo zay zany satria manontany an'le hoe fanaraha-maso ahoana ny fomba fiaraha-miasa fa izany ary zany tena hoe mampavitrika ny mpiantsehatra rehetrarehetra zany zavatra zany dia efa miala ny miala fa misy koa mbola miditra ohatra hoe ny am'izao fotoana zao moa satria commune périphérie reny voalazako teo reny fa ny aty amin'ny commune urbaine indray zao a betsaka ny toerana zay nametrahantsika site am'izao fotoana ary mitombo ny isan'ny olona zay mbola nanome an'io isa io a satria le isa nomeko teo efa miala le olona zay efa nisorona tamin'ny any raha ataoko ndray miteny zany le fanontaniana ny teneninao a tsy manana olana goavana zay amin'ny fanaraha-maso tsy manana olana goavana zay amin'ny fandaminana tsy manana olana goavana zay amin'ny fiatrehany any loza satria nahay ny fanaraka nahay ny fanometanana nahay ny fandrimbona ny rehetrarehetra ary tafitra ao anatin'izany averyfony ty ny vahoaka tafitra ao anatin'izany vahoaka manaraka ny toromarika omeny avy ety ambony zay midina mandeha makany amin'ireo olona mifanosona any zareo zany hoe romerany teneniko mijanona atreo ve zany ny andraikitry ny BNGRC rehefa hoe miala le olona sa mbola misy zavatra ataon'ny BNGRC ho an'le olona miala mihitsiny tsy atoboko azavaiko tsara le izy a efa raha vao nanomboka ny fitenenana de nitenitsika hoe misy ny atao hoe sinistré de misy ny atao hoe sinistré déplacé ina moa ny dikan'izay ohatra hoe tsy kasenao mialatsiny fa mety sinistré mihitsy mbinitseo fa ataoko ohatra fotsiny ianao zao ohatra sinistré de za sinistré fa ianao indray a mbola mety manakava any anao na mety mbola manana hoe isitriana na hoe mety tranonao faharoa mety azonao andehanana fa za tena tsy manana aleha mihitsy de voatery tsy maintsy makany amin'ilay toerana zay ametrahana na niteneny le maire na niteneny le BNGRC hoe ndaniny ro mifindratsy zay le hoe déplacé fa ianao nefa traboina ihany koa ao anatin'izay de hoe izy ny fanontaniana hoe tapitra teo ve niasany BNGRC aloha dia zay koa tiako tenenina ao anatin'ny raha ohatra ka ny heritaona efatra amben'nypolo sy telonjato tsy fantatro hoe firy andro ny tsy asana am'izay fa zahay na weekend raha miasa mba tsy tenenako hoe 100 isanjato ataoko tsy maninona ataoko hoe 7 isanjato no zay andro zay jour zay a de miasa foana ny BNGRC zay aloha zavatra tiako mariana kely dikan'izay zany rehefa vity ty mandeha ny olona mody any amin'ny trano sy ny sisa de omeny meranay DG a ireto a ilay olona traboina tamin'ireny fotoana reny ka tena tsy misy a ny sakafo mbola sahiran'ireo olona reo ny tanimbarin'ireo olona reo a toditry ny rano ohatra fotsiny zany sy ny sisa de nataon'ny BNGRC am'izay fotoana zay de mamory ny secteur mety voakasika mety miteny zareo hoe mbola misy lagaly ao aminay tena mbola tsy afaka le lagaly nefa efa nody reo olona reo dia zay manko ny asan'ny BNGRC manao zahay ny atao intervention amina resaka urgence misy an'izay cycle GRC miodikodina zay ataonay daholo io manao préparation zahay manao mitigation zahay manao prévention zahay manao réponse d'urgence zay manao ny construction ihany na développement ihany tsy ataon'ny BNGRC ao anatin'izay cycle zay dikan'izay zany a tsy maintsy misy le relèvement rehefa avy eo zany hoe rehefa vita ny urgence hazavai kely manko le urgence io koa tsy azon'le olona loatra raisiko amina secteur hafa fa tsy raisiko olombelona raha olombelona mazava be nafindra toerana le olona omena sakafo malaky le olona reo zay le réponse urgence fa raisiko secteur anankiray hafa ohatra tapaka ny lalana mampitoy any engany mba sanatry mampitoy ny Antananarivo mandeha makany Antsirabe ohatra dia
satria rehefa active ny centre de coordination tsika dia ny secteur rehetrarehetra zay mety voakasika dia misokatra dia ao miara-mivory eo BNGAC maraina hariva atoandro miara-misakafo ao zahay miaraka misotro dité ao zahay ao tsy misaraka ao daholo zany ao ry zareo travaux publics ao ry zareo amy jirama ao ry zareo miaramila ao ry zareo gendarme police insisa sy insisy tena tsy maintsy mijanonao manao rotation arakasy mety misy fiantsona maika amy raika ambe folo alina amy ray maraina misy olona vonjena sy insisa sy insisy de raisiko ohatra le teo tapaka ny lalana miala eto makany Antsirabe de miantso ny fitondram-panjakana kotokakoto tsy maintsy aza-pijaliana ny vahoaka fa tsy maintsy misokatra io lalana io andehanan'ny olona na farafaratsy andehanan'ny fiara kely ohatra dia kotokakoto tsy maintsy mamahany io ny travaux publics hanao déviation ve izy tsy fantatro ametraka pombele ve izy tsy fantatro fa zay le atao hoe réponse d'urgence fa rehefa ela ny ela de miverina eo ny travaux publics de amboarina amy tena izy ilay pont na ilay lalana simba de mitovy am'izay ihany koa le vahoaka nomentsika andreny zao le vahoaka teo sahirana nomena tananatany fa misy ny sinistre dia raha tokony ho izy raha ampy ny eo ampelantanany BNGAC dia miverina ndray izy miantso any monsieur le maire tadidinao etaty daholo nge le listan'le olona le sahirana tam'ireny fotoana reny any le relèvement de mba manome sakafo miverina ndray any amy trano zareo reny miaraka amreo bentananareo ireto sakafo menanareo arakaraka ny ampelantanana mampiray volana ve arabatsara 2 volana ve tsy fantatro sa tapa-bolana ve zay ampelantanana ireny omenanireny olona reny ary am'izay fotoana zay de miara-miasa amin'ny mpiara-nongonantoka any am'le relèvement surtout satria zay ny anjareo matetika de manzay hoe réponse post catastrophe izy ny teny teknika moa zany hoe efa manao évaluation zareo de sahirany olary de iny vao mandeha sinsisa ohatran'izay koa ny any amy tanimboly tsy nisy urgence ny azony agriculture natao satria manana ny rano de jerena hoe inaka eny mbola azo menan'reto olona reto am'izao volana zao am'izao andro zao arakaraka ny calendrier inona ny semence ometsika an'zareo reo zay zany amin'ny ankapobeny raha hovaliko zany le fanontaniana ataonao hoe vity ty de ina ny ataon'ny BNGAC de zay aloha ny ataon'ny BNGAC mandritry ny fotoam-pavaratra tonga ndray fitoavavaratra miatrika zavatra hafa ndray ny BNGAC hitatsika ny aitrano ny doro-tanety sy ny sisa satria anisany ny zahay dia tsy niresaka hoe gestion na crise atao hoe d'origine naturelle ihany fa na anthropique ihany koa zany hoe zany tsy hoe nitondradrano diany eo ihany koa ny atao hoe cyclone eo ny kere tsy zay ihany fa na io resaka doro-tanety sy ny karazany io dia tafitra tanteraka ao anatin'izany ny bureau nationaly misarina loza sy ny tandinideza metrako an'le fanontaniana mantsy hoe atraiza zany ny andraikitry ny BNGAC rehefa tonga am'izay tranga tenentsika teo zay nareo ve mety hoe manampy an'le olona amin'ny hoe tsy mipetraka tamina toerana tsy tokony toerananareo de ohatr'izao foana isa-taona mety manana paikady mikasika an'izany ve ny BNGAC sa ny ministère zany amin'ny fitondram-panjakana foibe zany tena voafetra ny anjaranay raha ny tena antanina atao fanontaniana toko fa inona moa ny asan'ny BNGAC de ny valiny tsotra manao ny fandrindrana sy ny manao ny intervention d'urgence sauver la vie ny mpiarabely zay raha atao tsotsotra zany hoe zany ny anjaranay ao anatin'izay nefany de tafitra ihany zahay eo am'le hoe resaka prévention mandeha zahay miteny any amin'ny olona hoe nareo ngika tsy tokony manao inona ty manorona trano ety nareo nge jereo fa raha voatondraka ny rano anjaranay zay fa zay tsy manana droit andeha hoe nao raha nareo dogadrainay tsy manana an'izay fa zao mialatsiny mety ho voaheloko eto fa tsy manina fa zavatra ataoko de assumevako zany le nandeha zay teny anosozato andrefana alohany zao rotsakorany zao de izy monsieur le maire hoe tena dibodrano zay monsieur le DG mbola tsy ty orambe ty de zao indatsika hiaraka andeha hoely monsieur le maire ina le olana hitadiavantsika vaolana de rehefa nandeha zay nanao toro an'io commune anakiraha io tsy haiko ho ny anaran'le quartier zany de tena nahita hoe hitany monsieur le DG ity zavatra ty jereo ange nisy canal ny tato de nasin'olona tokatra jereo fa io ny tranon'olona de zao de
blabla efa io aloha zavatra treany eo ho izy amatsa monsieur le maire ina sosokevitra mety hitanao a amahantsika ny olana de izy hoe raha manamboatra kanaly tsika DG atao parallèle am'ty kanaly ty satria somary mahazo tanimbary zay le izy de za tsy manina de monsieur le maire zay ny antom-pisiny BNGAC andao arytsika anorona kanaly vaovao raha tadidinareo zay nangatah tamin'ny filohan'ny république hoe ataovy cimentevo monsieur le président lay kanaly nanamboarinay satria ny volan'ny BNGAC tsy maharaka an'izany fa de hoe andao ary manana sakafo zahay entany ny olonao andaotsika namboatra kanaly vaovao tena nanavitra be andro zareo fa ity moa ty orambe anankiray ty tena hoe be loatra le rotsakorana fa raha mbola rotsakorana hoe tsotsotra tena miantso anahy mihitsy izy hoe monsieur le DG nisy vokany zavatra nataotsika fa raha tsy nanao an'io tsika minoanay anao fa mbola lavitra be ohatra zao ny zavatra misy de iza hoe de tam'izay nanamboatra an'io de tena nisy tokoa nisy toerana le nalovanay le nandalovanay iny de nisy tafitra any anatin'ny tanora fa tena nantsoko le tompotrano zay le ataoko hoe assumevako ny zavatra teneniko na voaheloko am'izany tsy mampaninana de zao enao mantsy an'le olona hitanao ty trano ty zavatra naorinao eto ty miteraka an'izao zavatra rehetrarehetra zao ka handalo eto ilay lakan-drano miala tsiny miala fondro fa ianao de mitady ny fomba rehetrarehetra ianao tsy haiko hovakinao ve ty zavatra ty sa ianao ne amorona ny ao fa ny fantatro de tsy misy kanalina mipetraka eo misaotra n'Andriamanitra nanao taritra tamiko monsieur le maire voavaha ny olana monsieur le DG za moa tsy nanontany hoe ina le olana voavaha nataonareo io na le izy fa ny fantako fotsiny voavaha le olana afa-po monsieur le maire vakiny ve le tao anazy za tsy nanontany an'izay tsony zay ny teneniko hoe misy fotoana ianao tsy maintsy midrikinao anatina zavatra fa misy fotoana ianao misy zavatra zany tena tsy azonao tsy manana zany fahefana zany BNGAC fa kosa rehefa hitanao hoe miteradoza kosa aloha hoe anankiray anankiroa za tena miala tsiny fa tena tokony samy mandray ny andraikitra sa tandrify azy daholo tompona andraikitra tsirairay na olom-bo fidy ianao na olom-bo tendry ianao commune ve ny tompona andraikitra am'izany tsy haiko ny ministère ny aménagement du territoire ve tsy fantatro sa ny ministère ny mponina be sa ny mandray an'izay tandrify azy zany satria raha velatsika ohatrany io nge de zao foana de io moa ny teneniko hoe tezitra foana ho an'ny olona rehefa miteny hoe mbola mandaitra ve zany sensibilisation zany zay foana mahatonga ana miteny an'izay de toran'olona vato moa hoe ny anao koa de zany fa ianao say miaramila fa de mbola averiko eto zay rehefa tsy manaiky izy ka tena hoe manotoana ny tombotsony be sy ny maro tokony mandray andraikitra izay manandrify an'izay zavatra zay ny resaka enti-manana ianao teo manao ahoana ampy iatrehana zany ohatra hoe ny am'ty taona ty ohatra zay ho ny enti-manana ho an'ny BNGAC ve zao mbinitsoa ny zavatra tiako tenena voalohany aloha de manao niesaka ny fanjakana satria nanomboka tamin'ny tantanako teo tamin'ny 7 sy 2019 dia zay manko ny taloha raha tadidinareo secrétaire mpanatanteraka ny anarany ny mpitondra ny BNGAC fa nanomboka tamin'ny 2019 izy io natao hoe palais généraly satria nanana statut vaovao zahay ilay antsoin'la hoe établissement public io fa EPA zahay zany fa tsy EPIC zany hoe établissement public à caractère administratif midika an'izany dia zahay mandany volam-bahoaka sy mandany volam-panjakana fa tsy mampidi-bola zahay zay zany tsy ohatrany hoe établissement public hafa zany fa subventionné ny fanjakana zany io BNGAC io raha mitenytsika hoe ampy ve sa tsy ampy tsy misy zavatra ampy zany maneran-tany raha ohatra ka miohatra amin'ny olana isan-karazany fa ny fieverako azy dia ny fahaizana mandanjalanja sy fahaizana mitantana indrindraindrindra zay kely ananana satria raha tsy teny aminao fotsiny ny isan'ny BNGAC nge de tsy misy afa-tsy haiko tsy ampy 200 nisanay manerana ny Madagasikara mipiasa itenenako zany hoe raha ressources humaines no tenenina tsy ampy zany tsisy dikany akory raha ny superficie ny firenetsika fa io ny ampelantanana aloha de ataonao hoana ny afahanao mametraka ny stratégie naperaky ny fanjakana iarovana n'le vahoaka sy lay fananany ao anatin'ny tranga mety misy anjaranay na manao an'izany ohatran'izay koa ny vola raha oharina amin'ny hitantsika zao changement climatique na de règlement climatique manerana ny nosy zao manerana azafady maneran-tany zao dia atao hoe tsy ampy jerena koa ny économie-tsika fa zao mbola tsy nanao tsika aloha appel à l'aide internationale hatram'izao zany hoe mbola voafehitsika io no meny fanjakana dia anjarany
ny staff rehetrarehetra sy ny tena korery fa izahay miara-miasa hoe io ny volatsika dia ahoana ny fomba ahafahantsika raha misy zavatra mitranga inona ataotsika akoatran'izay ko aloha ratsy ny mandainga fa misy ihany ny atao hoe fanomezana avy amin'olo ary indrindra ny fahaizantsika miasa amin'ny mpiara-nominantoka zao tsika miteny zao tsika tsy misy secret a tsika miteny zao omaly nanome vary 44 tonnes ny BNGRC ny fanjakana ny PAM tonga ao amin'ny ananay fa zana metraka nareo nanome an'io dao tsika miara-mizarana io mba hisiny fatokisana mba hisiny ny fangaraharaana marina fa matoky anay nareo fa vao maiky nareo atoky anay raha ohatra ka hoe miaraka mizarana reo tsika nanaiky faly be moa zareo nytenenako an'izany ina moa nytenenako an'izany ny lazako an'izany dia hoe eo le subvention omeny fanjakana fa eo ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny partenaire satria zay foana oui tonga nanome fotsiny sany nareo tsy nangataka zay tsy nangataka zay zay le teneniko hoe ny voalohany aloha ny BNGRC tsy manana zo iteny hoe omeo an'izao zahay fa raha ohatra koa sa tonga ny olona mandeha manome zavatra ho anay a dia mandray ny BNGRC ny manana zo miteny hoe manana problème atsika kandao a mangataka fanampina ny velany de fitondram-panjakana ihany raha à l'aide internationale fanampina avy any velany de mazava ho azy tsy maintsy prime ministre lehibe ny gouvernement sady amafloa GRC azy no manana zo iteny an'izay fa ny BNGRC de tsy manana an'izay ka sao de misy miteny tokoa any a hoe izy ny BNGRC hoe omeo fanampina fa tena zata le général miteny eto tsy mangataka an'izany BNGRC mbola feno aloha mbola mahazaka ny ampelatana an'izay manao tatra amin'ny ambaratonga ambo zay hoe tsy manana intsony zahay a fa inona ny atao monsieur le premier ministre na monsieur le ministre na monsieur le président de public fa mbola atreto aloha de zavatra nomena anay a de mbola heverinay fa mbola mahavitatsika mandrapamity inona ty saison cyclonique ty mbola mitoetra foana ve général hoe tsy maintsy mandalo any amin'ny BNGRC raha ohatra hoe te anao anampy zany de tsy tonga de hoe mandehany amin'le olona ohatra fa tsy maintsy mandalo BNGRC ina aloha lamina napetraky fitondram-panjakana mbola veriko indray tsy ny BNGRC nangataka an'iny hoe alefa asoaty aminay a ny fanampiana hoentinareo fa tena ny fitondram-panjakana fibe mihitsy nametraka hoe mba hahamora ny fandrindrana ny zavatra atao rehetrarehetra dia tsara raha ohatra ka atotona ao amin'ny BNGRC a ny fanomezana ataotsika dia zareo a mahita ny anaovana azy fa kosa efa miteny foana isaky misy olona tonga eny deo izy aho hoe zao a ny tianay nareo nanome de andaotsika hiaraka mizara zay foana ny ahy zany ary zahay rehefa mizara an'io rehefa mametraka aleo amin'ny nareo afaka mandeha makany Binitsoa any amin'ny dépôt ny BNGRC de mazava be ity raha ohatra ka misy fanomezan'olona ity fanomezana ty a de nomeny Free FM ohatra de efa misoratra eo iny ity a nomeny PAM ity nomeny Yann de isaky ny mandeha de fa zahay ihany manara-masony aty hoe le nahetsika reo teo iza nanome an'iny ny Free FM nanome an'iny ay lany daholo sa mbola tsy lany mbola misy telogoniny ao ok rehefa lany io de mitenena amiko de ndaotsika manoatra any amin'ny Free FM hoe Free FM le zavatra nomenareo anay ohatra zao a misaotra betsaka fanampinareo ny vahoaka sy ny sisa fanampiasainay ohatra zao le izy a zao nandalinay azy de ny Free FM am'izay fotoana zay afaka manao investigation ndana manontany hoe izy DG ny BNGRC ty ny taratasy nosoratana izy nanao soni hoe nozaraina tao amin'ny vahoaka ny tsy fantatro tao namotana ohatra ka tena nandray an'izany veny afaka manao investigation nareo ary za tena manome alalana foana hoe tonga de torio raha ohatra ka hoe nandainga ny BNGRC nizaran'izao tariny nefa tamin'ny fanomezana nomeny olona ohatran'izao na ohatran'izao ny fahatelo a am'izay hoe fanampiny olona zay hitatsika reny rehefa misy na manao appel à l'aide internationale ny fanjakana na tena mahita satria tsika ao anatina région anatin'ny continent ny teneniko a de zao hitatsika zao a nanome vola ny africaine ny union africaine nanome volatsika tamin'ny gamane angamba zay raha tsy diso fa io koa ny olona nandrindray Binitsoa le sorabola voatona fa mbola tsy tonga le vola io le procédure BDB zany fa ireny rehefa tonga ao de tsy maintsy anaovanay taritra foana zany ndraindray maty ny olona mety miteny hoe nataonareo nakaiza zany le vola nomeny union africaine ohatra fotsiny fa ireny a ndraindray voateny le izy fa eo ny pitsopitso hitanao ny administration moa manahirana zany de misy reny vola reny tena raha ny fahalalako azy angamba
ohatrany mbola tsy tonga ao nefa fa 5 volana zay nanao nanomezana an'lay zavatra zany fa io tsy anomeza tsy nizaniza hoe tsy hoe nandainga akory zareo fa zay le teniko hoe administration nresahany eo a samy tandrina daholo ny rehetrarehetra fa ny BNG tsy mizara voly tsy mizara vola zay ny ataonay a dia nanova fomba fiasa kely zay ary tena tambokany le izy le fizarana mampona akoatran'le urgence tsy tokony atao io raha ho anahy manokana ary efa mampiatra an'izany a am'izao fotoana zao za raha tsy manao hoe nany amy relèvement raha io zany hoe le teneniko hoe le hoe efa manomboka le teneniko teo hoe andeha zao ny BNGAC de tokony manontany hoe izy le sinistre tsy tokony homena mamaim-pona ary za tena manao an'izay fa andao tsika jerena ina problème anareo ato ka raha mbola vitatsika amin'ny asa amy tanana io zay moa no mampalaza ny Free FM hoe asa tana maro de andao ataotsika asa tana maro fa ny anay a asa tana maro fa andao a omena tambiny kosa le olona reraka le olona sahirana le olona rary ny sitsiny a raha omenao tambiny le olona omenao sakafo a ny anay moa zay satria vola nantany zay tsy mizara vola zay satria tsy misy vola zay raha zay moa tsy mangataka hoe moa zay mbinitso fa sahirana raha zay amle vola fa le sakafo anananay a io no atakalonay asa te resaka kely anararoatranao a hoe inona ny ataon'ny BNGRC zany a efa natsidika eo kely to fa tiako tsindrina kely le hoe akoatran'le vanim-potoana manokana ohatran'izao inona ny ataon'ny BNGRC ia averiko indray le izy a ny atao hoe cycle GRC ry mbinitso de zao ty zao misy zavatra boribory ty zao boribory io de io boribory io a ataontsika hoe eto choc na crise anankiray de misy phase maromaro io mandrapatonga an'le choc zany hoe raha vao misy choc anankiray de inona zavatra atao de manao an'le réponse d'urgence izy satria misy volona sahirana ny ao de zay ataon'ny BNGRC zay le le ataotsika eo manome sakafo mialohan'le olona sinitsisy rehefa vita zay a de eo le olona de le tenegny te lasa mifindra izy internet de mikisaka kely eto izy de zay le atao hoe relèvement mandeha izy mandeha makany ray zany zahay BNGRC le sahatsika eo de manontany hoe monsieur le maire nanahoana le olona tato efa mba miarina kely ina le problème de eo a miteny secteur rehetrarehetra ny BNGRC agriculture mba jereo kely ange de ny santé mbola misy lagaliny ao mety fa manao ry zareo a fa zahay koa manana andraikitra amin'ny mampatsiahy an'izay zay a urgence relèvement de mikisaka kely manomboka manao réhabilitation io zavatra madinidinika ohatra hoe nisy lalana pont tetezana tapaka natao tamin'ny hazo de afaka manao re zay raha vita vivre contre travail de mikisaka kely ndray iny de manao développement io le tsy ataonay fa rehefa miala io ndray de mikisaka zay manao prévention manao mitigation inona io ireo l'équipe ny BNGRC ao aminay misy zay atao hoe service de communication communautaire zay miara-miasa amin'ny BDB io UNICEF zareo amin'ny MEN BDB de mandeha io a mitety any Madagasikara atao isa-taona io ataonay foana hoe inona zavatra tsy nety tamin'ny tao-pahavaratra ohatran'izao na tamin'ny crise ohatran'izao akana lesiny iny de ampianarina hoe am'ty taona ty ndray zao ny teknika ataotsika zao ny taktika zay ny atao hoe prévention zay de sady mijery ihany koa zahay hoe inona ilay zavatra tokony fa manomboka satria fa manakaiky ny préparation tsy inona io de jerena daholo de avy eo mikisaka amin'ny préparation de mikisa maka amin'ny choc de zay foana ina ndray le préparation de zay le teneniko zay hoe efa tonga satria io foana aloha ny base de référence tsika ny cyclone satria zay ny tena ma-exposé tsika eto ambony tany zany Madagasikara zany de io ny tena refe atao base de référence ny catastrophe rehetrarehetra de eo zahay a manao ny préparation ina le préparation zay ohatra fotsiny no vonresantsika teo hoe ho tonga ny fahavaratra ndaotsika anao curasina canal ahoana ry apipa vitanareo sa tsy vitanareo io raha tsy vitanareo ndaotsika efa nampy de mandeha zay manao an'ireny ohatran'izany koa ny ao amin'ny ataoko hoe ny ao amin'ny satria tadidio fa manana fitaovana be deabe tsika zay fa prépositionné any am'ireny fatra everina fa vulnérable reny de manana VD tsikany manana reny fiarabe reny tsikany manana tronçonneuse tsikany de manao am'le préparation zay efa mijery mandefa olo avy eto Antananarivo mihitsy amin'ny logistique mitety isaky ny anananay fitaovana hoe ahoana
nampiasaitsika tamin'ny taona lasa le fitaovana ohatry zao mbola mandevy izy eo sa simba sa tsy simba tiako tenena zany feno tanteraka zay toko hoe feno io rehetrarehetra io degeny mety tsy mihetsika fa ao ambraony fa ny équipe ny BGC en général dia manana an'izay étape tsirairay ao anatin'izay cycle GRC zay fantaniko farany angamba général sahady ve linso efa lasa de ay mbola ty sagisany zany fa ny fantaniko farany angamba hoe manao ahoana ny fampiarana an'le raha tsy diso efa misy an'le tetikady pirenena ho an'ny resaka fisoroana sy fitantanana ny loza aiza hoe za mifampiarana an'izay ya zay le lazaiko taminao teo hoe nataoko ohatra ny tamin'ny 2022 efa manana mihitsika nilay atao hoe politique nationale de gestion des risques de catastrophe ary miaraka amin'iny manana atao hoe stratégie nationale de GRC tsika ina moa ndika an'izany ohatra fotsiny zao tsika vao manomboka zay sorako ny fitondram-panjakana nanaiky ny soso-kevitra zay nomeny BGRC amin'ny hoe tsara raha ohatra ka aparitaka ny BGRC anisan'ny politika anankiray goavana zany ary tsy mora ny manao an'izany aparitaka ny BGRC na hoe déconcentré na zany manerana satria raha misy 24 régions tsika eto dia ny 22 régions ao anatin'le 24 dia vulnérable daholo itenenako amintsika zany fa tena marefotsika amin'ny lafiny maro samihafa indrindra amin'le fiovaovan'ny toetrandro ty moa tena nanova zavatra be dia be io dia nanaiky ny fanjakana dia manomboka atsika rehefa déconcentré dikan'izay tsy maintsy asianao brao any tsy maintsy asianao olombelona ny any sinsisa dia rehefa nanaiky an'izay ny fanjakana tadiditsika 2 taona lasa na 3 taona lasa zay nametraka atsika notokanandrimatoa folohan'ny republika mihitsy ny brao bureau territorial moa ny fitenina azy any tany Mahajanga sy tany Tomasina anisan'ny politika mpanjakana zany satria mba hampahangana an'ilay asa zay atao nanaraka an'izay koa dia nanaraka an'izay fomba fiasa zay fomba fijery zay ny partenaire dia tsika miteny zao amin'ity taony ity raha sitrapon'Andriamanitra ho maromaro ny bureau territoriaux tafatsakana eo ny ataon'ny fanjakana nampina ny anankiroa zay efa misy akoatra ny any Ambovombe dia eo koa reo ataon'ny banque mondiale ataon'ny PAM maromaro zareo anokatra ametraka atsika bureau territorial mba ampalakilaky kokoa an'ilay asa zay atao satria tsy maintsy asiana olona reo tsy maintsy asiana BGRC reo olona reo dia amin'izay rapida be lay fomba fiasa raha izay ny faharoa raha mbola tsy nanana atsika ny aty hoe anisan'ny politika zay ataotsika dia ny fananganana ny fametrahana ty atao hoe comité GRC reny na comité locaux GRC zany hoe zany au niveau na district au niveau na région dia ny préfet ny mitondra azy au niveau ny district dia ny chef district mitondra azy au niveau ny commune dia ny maire mitondra azy aty amin'ny ambany aty moa nataontsika hoe équipe locale de secours ireo zany dia anisan'ny politika anankiray stratégie napetraka raha nahitinareo mety misy mitovitovy akanjo daholo zahay eny amin'ny anina reny ireny le comité au niveau ny district na mety misy koa reny olona reny tena any amin'ny farany ambany mba farafaharatsiny amin'ny farany ambany tipitenena zany any amin'ny fokotany mba farafaharatsiny mba fantatra hoe satria rehefa eny amin'ny kianja eny ianao eny amin'ny asa eny ianao dia tsy fantatra hoe iza mory iza akoatrany hoe ny BGRC efa mifankafantatra dia isorana be dia be ireo mpiara-milantoka amintsika toy ny projet mionjo moa nazahoana ihany reny teo ihany koa ny produire zay tonga dia nomena akanjo reny olona reny mba hamantarantsika azy hoe eo foana le GRC le ty zavatra ty fa ireny milaza hoe miantsehatra ao anatin'ilay fitantanany loza sy ny tandin-doza daholo zany hoe zany nisy politika mazava tsara zay napetrakatsika dia nisy stratégie napetrakatsika ary mahomby atreto aloha za tsy miteny hoe afapo zato isan-jato sika fa lazaiko anao mety efa naropanao gazety mahafantatra tamin'ny taona 4 angetsika tadidiomby nytso fa nangataka ny firenena atao Seychelles hoe BGRC mangataka zay mba faninareo hitanay ny fomba fitantananareo loza sy tandinzo io za hoe zahay mpanatateraka ny stratégie napetraka ny fanjakana manoratany reo makany amin'ny gouvernement hoe mba tianay ho fany BGRC ny équipenay dia raha manaiky ny gouvernement dia tonga avasomantsara dia nety natao amin'ny conseil des ministres zany zavatra zany nanaiky ny gouvernement mandritry ny ray volana teto Madagascar ny équipe Seychelles zay ny fantsika lasa ny équipe Seychelles dia nahita koa Burundi Burundi
mangataka zay BNGC ho fany mitovy am'izay ihany valiteny nakany am conseil des ministres nanaiky ny conseil des ministres hoe andao fa ho fany BNGC fa saingy nangataka ry zareo zay tsy manambola be BNGC fa raha mandeha makany zay a mety olo anankiroa anankitelo ihany lasa makany nefa zay mila fiofanana be deabe ka manina raha anareo mandeha makaty de nandefa olo antsika janona tany mihitsy mandratray volana koa nanovana an'ireo itenenana an'izany a atao hoe rearea ihany zany rearea ihany zany eo anivon'izao tontolo izao satria matoa ny olona mitsiriritranao matoa ny olona mangataka anao dia misy zavatra tsara ny aminao fa za tsy reraka ny mamerina an'ity tsy ny BNGC reraka olo manao an'izany fa ny fahaizan'ny BNGC miasa miara-miasa amin'ny olona rehetrarehetra indrindra tsy ny BNGC nametraka ny stratégie zay dia averiko foana mpanatanteraka zay ny toromarika sy ny stratégie napetraky ny fanjakana dia arahanay io de mahomby le izy rehefa miteny fanjakana moa tsika eto hoe de mahazava ho azy fa ny ao anatin'ny fanjakana nge dia ao ny filohan'ny republika ary izy tena amin'ny ray aman-drany anao mbola antsoina misy an'izao DG mahainao an'izany venao filohan'ny republika mitovy am'izany koa premier ministre tena hoe mahatsapa-tena zany hoe vahoaka io rehefa mijaly aiza daholo nareo tompona andraikitra sao de matorona reo zany ny ataoko hoe ahitana fahombiazana ary tsara koa ny fanavitra zay ia makasitraka betsaka Andriamanitale Jeneraly atao anatin'izay resadresaka zay inoko fa mba nazavazava le fanontaniana manitikitika ny olona tany tokantrano tany meko fitenenana farany sisy ianao zany afatra farany amin'ny fandarana ngamba ambinitsoa rariny sy tsy ndray saotra manokana anareo sambany tonga eto am'ty plateau ty ny tenako ary mahafinaritra ny atao aminareo kay dia misaotra indrindra amin'ny tsy fanadinoana misaotra amin'ny satria iveriko fa tsara ny afantaran'ny vahoaka ny zavatra toy izao za ikory tsy manao publicité ny BNGC tsy atopoko tsy manao publicité ary zay foana ny teneniko fa kosa tsara ho fantatry ny olona ny zava-misy tsara ny afantaran'ny olona hoe ina marina moa zany le BNGC ina le andraikiny ao anatin'ny zavatra ohatr'izao maninona no ny manodidina an'izay rehetrarehetra zay dia eto angamba ny teniko farany akoatran'izay fisaorana zay na manambinitsoa dia mitodika amin'ny vahoaka manontolo sy ny ireo atao hoe mpiantsehatra rehetrarehetra na ao anatin'ny fanjakana zany na ivelan'ny fanjakana ny fisaorana mbola tsy tafavoaky ny ala atsika araky ny teneniko teo hoe raha ny toetrandro ny resahana dia mbola any amin'ny faraparany volana avril na ny volana may ihany tsika vao miteny hoe afaka tanteraka fa raha mbola izao tsika mbola tsy afaka hiteny an'izany mila toizatsika ny fiaraha-miasa mila ataotsika ny fandrombonana mila mahay mifampienotsika mila mahay manaraka ny zavatra ifampitenenana ny fisinjarana ny asatsika fa raha tanterakitsika zany dia mahita vokatra tsara foana atsika mba fanamaivanana ny fahasarana n'olona ny vahoaka koa dia toraka zany misaotra anareo amin'ny fanarahana ny toromarika zay nomeny tompona ndraika tsirairay avy nanomboka tany amin'ny BNGC zany hatra amin'ny ambaratonga isatsokajiny hatrany amin'ny fokotany fa raha sy nanaraka an'ireny lamina reny tsika dia milaza aminareo fa sahira misy fahasaranana hafa zay fa atrehitsika indray no aterak'izay zavatra zay fa ny fanarahanareo ny fandaminana ny fanarahanareo ny zavatra atao rehetrarehetra dia ataoko hoe maivana amitsika satria zay ny teneniko teo hoe firy andro nareo tao anatin'ny site de zao nareo efa mivelona ny amin'ny tranonareo satria fanarahana n'izay zavatra rehetrarehetra zay ny teniko farany ny BNGC dia tsy hitondra olona andeha anapoitra ny tranonareo ka tsy maintsy miala eto nareo fa manao safidy foana nareo amin'ny zavatra rehetrarehetra na ny ainareo fa ny an'ny fanjakana aloha de miaina na ny ainareo na ny hoe tsy foinay satria zao ny anjo nareo no mahitaniny fa dia samy eo tain'Andriamanitra